Ny anaka koa rasolojatovy natoa dia mpanao sary hosodoko zany a ny asako. Io natao anahy satria zahako tena mbola kely, tena mbola kely mihitsiny a dia efa hitako. Ohatra hoe dadanay sy mamanay mivory dia na hoe mandeha dia efa anaon'zareo mihitsiny a mividy taratasy amin'ny klao ireny mihitsy zareo an-trano dia anaovako sary foana, anaovako sary foana dia tena tsapako hoe faly aho manao an'ilay izy a. Tiako marina kely fotsiny aloha zany hoe tamin'ny rehefa nianatra hosodoko a dia naranao daholo zavatra rehetrarehetra hoe ohatrany ahoana manao sary amin'ity zavatra anakiray ity, ohatrany ahoana manao sary amin'ity zavatra anakiray ity, ohatrany ahoana manao sary amin'ity zavatra anakiray ity. Dia nianaranao daholo fa hitako nananako tombony kokoa raha tamin'ny zavatra nataoko dia zahako manao sary amin'ny fitaratra zany, zay zany tena mampiavaka anahy. Afaka manao sary hafa ahako a amin'ny fitaovana hafa. Fa ny tena hitako nanamarika anahy zany dia sary tamin'ny hosodoko amin'ny fitaratra. Rehefa fantatrao hoe io ilay zavatra nomen'Andriamanitra ho anao a dia ataovy hatran'ny farany ilay izy. Ataovy tsara ilay izy. Averiko foana hoe raha anao an'ity zavatra ity ianao dia hitondra ny olona ao amin'inona ilay zavatra ataonao. Hitondra anao amin'inona koa aloha izy voalohany hoe lasa hitarika anahiko amin'inona ve dia ohatr'izay ilay zavatra atao. Rehefa manao akoa ianao a ataovy miapaka any amin'olona ny zavatra tianao ambara.